Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 19 jolay 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 20 jolay 2025 amin'ny 6 ora maraina. Ho mafy fitsokan-drivotra ny eo anelanelany tanjona Bobaomby sy Vohemar, ny morontsiraka Analalava sy Atsimo Andrefana ka tombanana hatratra 55 kilometatra isan'ora. Anio 18 jolay hatramin'ny alahady 20 jolay maraina ny eo anelanelany tanjona Bobaomby sy Vohemar. Anio 18 jolay alina sy rahampitso alina ny morontsiraka Analalava. Rahampitso sabotsy 19 jolay tolakandro hatramin'ny alina kosa ho an'ny morontsiraky Atsimo Andrefana. Manjifa fitandremana miloko mena amin'ny hamafin'ny rivotra ny tanjona Bobaomby hatrany Vohemar sy ny morontsiraka Analalava. Miloko mavo ny morontsiraka Atsimo Andrefana. Entana ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona mety arahin'orana malefaka indraindray ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Vohemar, haherin'ny ranomasina. Avon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 metatra indraindray ny any amin'ny tapany avaratra, isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana malefaka miatoato, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray, an'onjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra indraindray. Manoratra ny Taolagnaro, andrahona mety arahin'orana malefaka indraindray, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora manomboka ny tolakandro. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra any amin'ny faran'ny fe-potoana noho ny alon-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahoana vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahoana mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'Analalava, indrindra ny alina sy ny vao maraina. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahoana mitsitokotoko, hiovaova fitsokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra ny eo anelanelan'i Analalava sy Nosy Be.